Tompoko lasy tompoko vavy falmerabantsika rehetra manaraka ny fandarana gasy mafoaka mitety faritra. Aty amin'ny faritra Betsiboka no misy antsika satria ny vahintsika androany dia ny lehiben'ny faritra Andriamatoa Tombozara, lehibe tany Port Berger ny lehilahy, ny anatra tany Port Berger fony fahazaza ary rehefa afaka baccalauréat dia nanohy fianarana tany amin'ny Université ny Fianaratsoa tany Andrainjato. Betsaka ny andraikitra efa notaniny teto amin'ny firenena ary isan'ny andraikitra lehibe ny alohan'ny nanendrena azy ho lehibe ny faritra Betsiboka. Ny lalana nodiaviny, ny ezaka nataony nanomboka ny volana aprily no mankaty ary inona no vinany eo amin'ny fiainana na ho azy manokana na ho an'ny ankohonany ary indrindra ho an'ny faritra Betsiboka sy ho an'ny firenena moa izany. Dia ny andindiny izay no raha antsika atao anatiny gasy mafoaka androany. Izy no Tombozara, lehibe ny faritra Betsiboka. Raha ny fahazazany no resahina dia lehibe tany amin'ny fokontany Anjiamarina, commune ambanivohitra Ambodisakoa, distrikany Port Berger. Fahazazana zany tao amin'ny toerana antsoina hoe Ambondromasina. Izy amizao lasa fokontany Anjiamarina, distrik'ny Port Berger, commune rurale Ambodisakoa. Zanaka lahy matoa izy teo anivon'ny fianakaviany, manana omby maro dia maro, 700 eo ka tsy dia nieritreritra ny andeha ny an-tsekoly akory. Tsy mba nanana eritreritra nianatra na dia indray mandeha fa ny zavatra ny ainako zany tambanivohitra dia resaka omby. Dia ny faminay dia manana omby 900, 700 tamizany. Ary zany zanaka lahy matoa sy zafy lahy matoa anatin'ny fianakaviana. Mazava ho azy anatin'izay dia omena andraikitra ary omena adidy sanatrian'izany raha tsy misy ny ray aman-dreny taizan'ny omby ireo dia za ihany ny karakaran'ilay omby. Teo zany dia tsy maintsy manana toetra responsable. Zavatra misy amin'ireny tondra fanjakana tamizany ny ombina rehetrarehetra dia lazaina fa omby halatra, lazaina fa hoe tsy manana taratasy mazava ka matetika zavatra mahazo ny fianakaviana takiana vola be. Ka zay zany ohatrany nampalahelo satria tamin'nisy fotoana ny ray aman-dreny atamenao ty manomboka amin'ny tongotra tamin'ny tanana fa mbola velona mo ny ray aman-dreny dia ohatrany lasa saina ihany dia farany ozy ny grand-père anay zany le dadilahinay ny teny hoe tokony ampianarana ty zafiko ty satria izy ihany karakarany fa mety manana saina hafahafa raha fahitako azy fa izy ny tokony ampianarana. Iny zany nanosika le ray aman-dreny hoe aleo ampianara fa hoe zay ny tenin'ny dadilahany. Niditra nianatra tao amin'ny EPP Andrevirevo ny tenany ary rehefa lavo ny rivodoza gafilo ny EPP dia nifindra tao amin'ny sekolindrimasera. Nianatra tao amin'ny EPP Mpanjakana fa ravan'ny cyclone gafilo le toerana amizao fa tsy misy le école. Classe de T4 zany T4 nianatra tao amin'ny école Masera Andrevirevo distrikny Analalava. Teo zany sambanay maheno ny atao hoe fivavahana. Teo ny sambanay maheno Jesoa Kristy zany fa zahay taloha dia tsy mba maheno an'izany. Efa tagnatin'le école Masera fivavahana, discipline, zay zavatra ny ainako. Major Atrany i Tombozara tany an-tsekoly. Nisy fotoanany mpianatra anankiray antsoina hoe Benja ny anarany ao Andrevirevo hoaniny le rakotry sitilo kekekeriny ka iny tsy lefiko. Tsisy resaka avy hatrany tonga dia totondry. Ka teo zany na tonga tena voasazy faran'izay nafy ny tadiavina reto raviny madiro reto raha tsy lany dia tsy najalon'le mpampianatra fa tena enjany. Ka rehefa zay ny zavatra nisy resy lahatra zany ny tenako hoe tsy maintsy hianatra mafy fa ato zany ilazako fa zany no matanjaka. Teo zany dia lasa major nanomboka classe de T4 jusqu'à afaka BPC tao Andrevirevo ihany nianatra tamin'ny CG Jean Paul D. 2007 ngala BPC centre moa zany ao amin'ny Marivantage 5 zahay dia za reriary ny afaka. Rehefa afaka BPC ny tenany ny taona 7 sy 2 arivo izay vao nahita izany hoe distrika izany ary nanao découverte ny tsena ihany koa. 2007 2008 zay vao mahita district fa talohakan'izay tsy mba mahita district na mijery tsena zany ohatrany mety mano misy anao mieritreritra hoe ahoana moa mba hoentina any an-tsena na mahita tomobily mety sasahirana ihany. Zay ny zavanisy taty 2007 zay vao mahita hoe district. Isan'ny nanosika mafy ny Tombozara ilofo tamin'ny fianarana ny fahitany ny tsirariny ny any an-tany ambanivolo ka nisafidy ny lalam-piofanana droit izy rehefa teny amin'ny université tany Fianaratsoa. Mahatsapa le tsirariny ihany ary zay mahatonga lehibe ny faritra na anatin'ny asa andavanandro tena nisany zavatra tsy dia zaka koa
ny injustice, ny tsirariny sy ny tsy ara-drariny dia tsy manaiky an'izany ary miaro zay olovoan'izany. Nanao concours tao amin'ny ENMG ny lehilahy ny taona 2024. Vita ny fianarana 2016 dia nanao concours hidirana mpitsara satria zay raha teo moa ny tanjona hoe iny moa zany ny lazana fa hoe asa fitsarana ny tena ny matimatesana ny hiverina mba fahefana hoentina iarovana tsirarana sy ny tsy ara-dalàna eo amin'ny vahoaka indrindra amin'ny fianakaviana. 2018 moa rehefa nandeha ny fanadinam-panjakana anisan'ny afaka ny tenako tamin'izany fa Andriamanitra mandahatra anile ny fanadinam-panjakana. Ny taona 2024 kosa ny tenany no tafiditra tao amin'ny ENAM ary lasa administrateur civil. 2020 tonga moa zany iny dia nisy ny administrateur civil ny ray aman-dreny raha teo moa ny teny hoe ianao ve dia hiandry zavatra tsy misy fotoana mandeha. Nanao concours moa zany rehefa avy eo administrateur civil dia nivoaka école dia voatendry chef de service teny amin'ny fonction publique tany amin'ny bloc administratif à Magenga. Nandany vola tany amin'ny 15 millions FMG nanatsarana bloc administratif ny fonction publique à Magenga. Miezaka na dia vola teo am-pelatana ny karama laniko namboarako ny bloc administratif à Magenga. Voaloko ao vita tsara ny ao teo ndray voantso fanjakana ary efa vona moa anao an'izay secrétaire général teo anivon'ny préfecture taorin'izay dia voatendry lehibe ny faritra teto anivon'ny faritra Betsiboka. Ny volana aprily tamin'ity taona ity no voatendry lehibe ny faritra par intérim eto Betsiboka ny tenany na dia vao efa bolana monja azy no amperinasa dia efa maro ny zava-bita. Fonizy moa zany rehefa voatendry mpisolotoerana teto anivon'ny faritra dia fa nandray andraikitra ary zay fandraisany andraikitra zay dia tena hoe tsy andrasany andrakotona andrasany andrabe fa tena izy vatatenany mihitsy milatsaka antsehatra. Ohatra fotsiny raisiko tamin'ireny cyclone zay nandalo teto anivon'ny faritra Betsiboka teto an-drenivohitra dia tena be dia be ny zavatra simba ary potika fa any amin'ny 12 alina izy efa mitsangana mandeha na rivotra be mitafofofo azy ny orana mivatravatra fa tena mitsangana chef de région zany miaraka aminay miaraka amin'ny ekipa eny amin'ny terrain manarina sy manala an'ireny kakazo surtout teny amin'ny lalam-pirenena reny. Teo ihany koa raha vao fohiny tonga teto izy ny zavatra niavaka ngeza be nataony ny fijerevana ny momba ny mpiasa. Zay zany tena zavatra koa ny songadina ngeza be ny fijerevana ny mpiasa ny io zany lara-pamena voalohany zay efa ndesiny teto dia misy moa araka an'izay ny fampidirana ny mpiasa ho mpiasa raikitra zany satria efa tao anatin'ny taona maromaro tsy mbola nisy zay zavatra zay teto anivon'ny faritra rehefa tonga izy dia nijereny manokana zay zavatra zay. Dia teo ihany koa moa zany mission nameny fanjakana azy dia ny fijerevana ny fitaovana rehetra zay napetraka ny fanjakana dia anivon'ny faritra dia nanara-maso amin'ireny ary nampiakatra an'ireny teto anivon'ny faritra. Nanao recensement an'ireny rehetrarehetra ny moto sy ny tary ny matériel madinidinika zay zavatra nataony koa zay rehefa voatendry teto izy. Isan'ny asa efa vita ihany koa ny lalakely ny fanatsarana ny kianja filalaovam-baolina ho an'ny tanora. Ny fampandrosoana moa tsy vita ndray andro ary indrindra asa goavana sarotra ny havitana azy mandritra ny volana vitsivitsy fa amin'ny ankapobeny miezaka zany zay manao zay zavatra tokony atao ohatra misy lalakely zay niazahanay ny sokafina tanatin'ny fokotany ohatra teny Ambatofotsy misy terrain baolina kitra niazahana ahafahan'ireo akizy lalao baolina fanatsarana zany niazahana zany satria raha ny eto amin'ny faritra Betsiboka zany mialatsiny amin'le teny frantsay lasa agnatin'ny urgence daholo ny zava-misy rehetrarehetra tena anatin'ny urgence mety misy urgence azo lazaina hoe tena anatin'izay dia urgence économique ahoana ny fampandrosoana satria latsaka anatin'ny azo lazaina hoe lavaka ny faritra. Tanjony lehibe ny faritra Betsiboka ny ampatanjaka ny fidiram-bola amin'ny alalan'ny lamandy. Ny tanjona moa zany aty anivon'ny faritra ampatanjaka arabola ny faritra zany hoe tokony renforcena na amafisina ny fidiram-bola eto anivon'ny faritra na anatin'ny commune. Raha ny commune matanjaka dia matanjaka avy hatrany ny faritra. Misy zao ny fampidirana amandy amin'ny kitapom-bola-panjakana amin'ny alalan'ny hoe amandy ça fait partie ny recette
ahoana ary ny ampidirantsika reny satria matetika zany misy ny fandikandalana am'ireny commune reny am'ireny fokotany reny ka zay olona diso rehetrarehetra tokony ampandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Ahoana ny ahafahantsika mametraka an'izany? Tokony apetraka atsika ny amandy hiditra eny anivon'ny commune na iaraha-midinika amin'ireo mpahay lalàna na lalàna fa misy mamoaka arrêté ny ao anivon'ny région tamin'ny première république na mandrora kely fotsiny efa voazana sazy. Zany ny zavatra nisy. Ino ny tanjona anatin'izany? Éducation citoyenne. Milasa mitaiza olombanona atsika amin'ny ankapobeny zany tiako resahana anatin'le izy dia hoe ampandraiso anjara ny vahoaka rehetrarehetra zay miala amin'ny tokony atao amin'ny alalan'ny amandy. Ny amandy rehefa avy eo apetraka atsika mety makany amin'ny faritra. Raisina ohatra eto anivon'ny faritra zao raha ohatra ka ampandraisina anjara manomboka amin'ny chef de service ny directeur raha maloto ny tokotany izy no voasazy. Ny eny amin'ny fokotany raha maloto ny tokotany dia voasazy izy amoahana arrêté amin'izay fotoana zay tsy eto ihany hiaran'iny arrêté iny satria arrêté régional dia tokony hiatra ao amin'ny circonscription régionale. Raha zay ny zavatra misy mora zany no mitondra ary raha ny vahoaka mandray anjara amin'ny hevitra manokana hoe mora ny mampandroso. Raisiko ohatra tamin'ny canal de Pangalana rehefa mety ho diso ty fa mety tsy exact. Canal de Pangalana nefa plus de 100 km fa vitan'ny malagasy namorona an'izany. Zany tsy milaza any amin'ny essence santerivozona azy fa raha vonona zany olona rehetrarehetra manao zavatra anakiraika lavitra ny 100 km zany raha eto Betsiboka angambany fa tonga any Ambondromamy dia misy rano any. Zany hoe ny olombelona raha tena vonona hiara-iasa mora fampandrosoana. Eo indrindra ny tiako resahana hoe raha eo anivon'ny tribunal amandy moa ny resaka antsika teo eo anivon'ny tribunal raha olo voasazy rehetrarehetra zay mivoaka didy isan-kerinandro 3 alina nefa 3 alina tamin'ny lalàna 1960 moa lalàna antsika. Zany hoe tsy namaika ny mpanao lalàna tamin'izany ny manazy arabatana fa sazy eo amin'ny lafin'ny arabola ny namaika azy satria ny tena ekonomia ny vola miditra. Ary na ny finance publique koa zany ny principe budgétaire mbola hita ao le amandy fa tsisy maka zany voasoratra ao fotsiny hoe amandy makaiza reny vola reny tsy fantatra hatreto. Zay zany tokony hijerevantsika amin'ny lafin'izay hahatonga moramora amintsika manamafy ny fampidiram-bola. Rehefa matanjaka arabola mantsy ny faritra dia afaka mandroso sy mampivoatra ny vahoaka ao aminy. Tetika asa efa andalana ny fiscalité minière izay efa ao anatin'ny fanaovana étude ny ministeran'ny arenakibon'ny tany. Tena mamaly ny filan'ny vahoaka ny Betsiboka io tetika asa io. Amin'ny lafiny arenakibon'ny tany iny efa mampiavaka anay manokana. Fanatsarana moa zao fa mahafaly zahay ny tenin'ny ministère ny mine hametraka ny fiscalité minière. Ary tsara ena zany fampidiram-bola amin'ny alalan'ny redevance minière eto anivon'ny faritra. Tsy mbola nisy zany tamin'ny fitondrana teto nandalo teto nandritran'ny fotoana zay nahatsiarovanay tena fa zany angamba ny tena mamaly ny filan'ny vahoaka. Raha zay ny misy apetraka anay région pilote ny faritra Betsiboka. Mikasika ny angovo kosa dia vinan'ny faritra Betsiboka ny anazavany tanàna. Tetika asa izay iarahana amin'ny ministeran'ny angovo izany. Nandritra ny fetim-pirenena farany teo kosa dia namana avy any ampitan-dranomasina no nanazava ny tanàna ny maheva tanàna. Ny resaka jiro isaoranay manokana reo namana avy any Dilambato nanome ny jiro mba nahafahany vahoaka teto ny tampotanàna maheva tanàna nisitraka hazavana nandritra ny reny fankalazana 26 jona reny ary nisy jiro maromaro zay nirazainay teto anivony faritra. Ary efa natiny politika tian'ny lehibe ny faritra apetraka mihitsy zany ny fanatsarana ny tanàna. Maka ohatra tanàna mahafinaritra moa zany zahay dia hoe Morondava. Dia rehefa nakany Morondava dia mahita jiro manomboka ampidirana hatrany tampotanàna. Poto manome endrika ny tanàna reny. Reny tianay apetraka ary efa isaoranay manokana zareo anivon'ny ministère-ny énergie hydrocarbure fa manaiky fa andalana ny fanaovana étude dia tsy maintsy mety zay azoko lazana azy hoe tsy maintsy hanana tanàna mahafinaritra zay ato anatin'ny faritra Betsiboka. Rehefa mazava ny tanàna mantsy dia sady endrika tsara izany no koa mampiena ny tsy fandriam-pahalemana. Ny dahalo any ambanivolo no maharary ny vahoaka. Efa misy ny opération mandoro atao ny fanjakana foibe amin'izao fotoana izao ary misy vokany tsara izany.
momba ireo tambajotra na mpanao alatrombo kosa dia tsy mandefitra velively na amin'iza na amin'iza ny lehibe ny faritra betsiboka. Tsy fandriam-pahalemana zany matetika zany eto Madagasikara ny omby indraindray dia lasa ohatrany hoe mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana. Zavatra mampalahelo dia ty misy olona zany mampiasa vola izy manome vola olo tambanivohitra dia nahira kely fiantsona izy amin'ny tapany avaratra dia hoe reny hira kely reny zany omena vola izy tao ty vidia ty omby ty ka mety omena vola izy 30 tapitrisa vidomby eny ambanivohitra. Rehefa tonga any izy miresaka amin'olona tovolahy eo an-tanàna hoe za dia manana vola ty ny volako fa ny vola ty 30 tapitrisa ty mila omby sahaza nyty vola ty. Miteny le olona anankiray hoe za dia mahita omby mora be mora moa filazan'ireo sasany omby mora zany dia efa omby alatra ka ny mpivarotra mazava ho azy rehefa vatro ny resahana tsy maintsy recherche de profit fitadiavana tombony ka le mpanahy le commerçant tena hoe manao asa mety mpivarotra omby na mivelona amin'ny asany omby dia hoy izy hoe ahoana ny anaovana ny taratasy ndesy fotsiny iny avy any fa rehefa tonga aty za miresaka amin'ny aty eo zany isian'le mécanisme tonga amin'le halatromby rehefa avy eo tonga le olona mangalatromby lasa voatifitra ty le olona ambanivohitra ty satria le tovolahy kely eo mba mijery vola izy dia mety tratra le omby. Misy olona indray mety mitelefona volako nefa laninao fa rehefa tsy tafaverina ty ny omby dia anao matiko ary izy ny fankahita azy ihany matetika any ambanivohitra iny ny atahorany toy izay mpitandro filamina ka eto dia manentana antsika rehetra miaina amin'ny asa fivarotan'omby. Fantatra nareny omby vidina na ho alatra na tsy alatra ka raha ohatra ka tratra amin'izany za kosa tsy hanenjika le olona any ambanivohitra fa le olona mpanome dia angatahako handraisana fepetra tena entitra na dia zany moa ny lalàna mitovy ihany ny sazy ny mpaniraka sy ny anina complice même peine même sanction zany reny olona reny fa zahay kosa tsy handefitra raha tafiditra amin'ny tambajotra ohatran'ireny na iza izy satria mambotra vahoaka. Olona entitra ny lehiben'ny faritra ary rehefa tsiny azy dia tsia. Zavatra tsy zakany zany raha ohatra ka hoe efa teneniny zany ianao amin'ilay izy nefa ny mbola dinganinao iny na toerinao tena tsy mety amin'izay zavatra zay. Raha ohatra ka fa teneniny ianao zany ahitsiny amin'ny zavatra anankiray dia tokony hanaraka an'iny ianao zany. Eritaona latsaka kely no niara-ny asa tamin'ny lehiben'ny faritra Italy Alexandre fantany tsara Andriamatoa Tombozara fa olona mahitsy ary olona mijoratra any amin'ny fahamarinana. Ny rana ny asa moa zany dia 7 volana teo eo angambany izay no niara-ny asa tato anivon'ny faritra fa ny fankalalànay efa taona ray latsaka kely angambany izay satria fony izy mbola secrétaire général ny préfecture efa niaraka efa mifankafantatra izahay lasa chef de région intérim moa izy dia aoriana dia niara-ny asa amin'izay koa zahay zany. Ny zavatra tena mampiavaka ny chef de région dia izy olona entitra ary olona mahitsy olona tsy dia sarotra atao loatra izy ary mahay miara-monina amin'olona ary eo ihany koa ny fahamarinana fa rehefa misy ny manao ny tsy mety dia tena tsy manaiky an'izay koa izy. Olona iserasera sy ny fiarahamonina ihany koa ny lehiben'ny faritra Betsiboka ary mahafo fotoana mandray sarangan'olona rehetra tsy ankanavaka manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 7 ora alina. Ny fahitako ny lehiben'ny faritra dia olona ny serasera ary olona ny fiarahamonina izy tsy manavaka na izany izy fa olona azo antonina tanteraka eo amin'ny fandraisana ny olona zay manantona mety amin'ny nivon'ny faritra. Tsy mijanona miasa birao fotsiny lehilahy fa midina mitety ireo distrika 3 mandrafitra ny faritra dia maheva tanàna, tsara tanàna ary kandreo. Betsiboka moa misy distrika 3 fa nandritra zay fotoana zay dia nahatsapa fa mitety midina ifotony an'ireo commune ireo ny lehiben'ny faritra miaino midina ifotony ary mikatsaka ny vahaolana zay natao saika voatety niteto anivon'ny distrika ny Maivatanàna ary vao omalinomaly izy no tany amin'ny distrika ny Tsara tanàna tapany atsimo ary ny Apitso kosa dia manana an'izay fandaharan'izay ho any amin'ny distrika ny Kandreo. Rehefa midina ambany vola Andriamatoa Tombozara dia zarainy amin'ny vahoaka ny laharana findainy mba ahafahany miaino ny fitaraina ny mponina. Rehefa midina eny ambany vohitra dia zaraina ny numéro mba ahafahan'olona mitaraina indrindra
zavatra tsapako fotsiny nandritra ny enako tambany vohitra matahatra ny fanjakana ny olo ambany vohitra ezahako hoe aparitaka le numéro rehefa misy hiarany tsirara na risoriso na kolikoly miantso avy hatrany fandray fepetra ny lehibe ny faritra. Mivelona amin'ny fambolena sy ny fiompiana moa ny mponina ambany volo ka manoloana ny olana izay sedray ny tantsa dia mandroso vahaolana momba izany fambolena sy ny fiompiana izany ny lehibe ny faritra Betsiboka. Raha amin'ny faritra Betsiboka moa raha mahalala amin'ny province ny Majunga dia miompana tanteraka amin'ny fambolena sy fiompiana. Fiompiana omby zany tena ambadika an'izay raha amin'ny tany Sakalava. Raha ny lalam-piainana nandalova sy ny fahazazana dia mahatsapa fa misy zavatra mandringa eo amin'ny fandrindrana fiarahan'ny mpiompy sy mpamboly eto amintsika. Misy lalàna izay napetraka ireo azo lazaina hoe niainga tamin'ny droit colonial ny hoe destruction de culture par divagation d'animaux est un délit. Ny fanombana voly amin'ny alalan'ny omby mirenireny dia fandikandalana heliko eo anatrehan'ny lalàna. Izay zavatra zay mila jerevana. Tamin'ny andro taloha dia mipetraka satria reto colonisateur reto mpanjana tany ary rehefa tonga teto dia misy toerana izay malalaka anaovan'ny fambolena. Ny fahavalony eo anatin'izany dia omby. Dia nandinika izy ny omby raha teto tamin'ny andro taloha maro mohoatra ny malagasy. Zay ny zavatra nisy. Ny tady politika izy politika pénale moa azo lazana an'izany tamin'izany ampihenana ny omby dia nametraka izy hoe ny omby dia mila mihaina. Ny mpiompy zany rehefa tafiditra eo anivon'ny fitsarana zay moa ny lalàna ko tsy omena tsiny le mpitsara dia saziny izy dia ampiarana nefa le volo simba dia ray fototra fa le mpiompiompy mety sazy zay takin'le olona dia omby roa lasa mihena avy hatrany ny ambopony le mpiompy aleo hoe tsy mananomby lasa mametraka culture d'appauvrissement ka mila jerevana akaiky indrindra reo mpahay lalàna indrindra reto député reto mila jerevan'zareo milafan'izay tokony apetraka hoe varay fototra amanty fotsiny mena azy zany hoe zany mifanaraka amin'ny aradrarany sy tokony ho izy ny zavatra misy iaina ny mpiompy sy mpamboly raha an'izay ny zavatra misy afaka miaradia tsara ny fambolena sy ny fiompiana. Mikasika ny Dortanety dia vinan'ny faritra Betsiboka ny hanao fifaninanana ho an'ny commune 0 Dortanety ka izay mahazo note tsara no hahazo famatsim-bola sy hahazo fototra-afitrasa mpampandrosoana. Ametraka zahay loha ohatra ny faninanana anatin'le commune ho isy zany mahasotsivana tanay zay commune 0 Dortanety na 70% zany no fanaovana zany recouvrement ny recette eo anivon'ny commune 100%. Raha mipetraka zay anankiroa zay any no amporsianay anaovana faninanana re commune reo dia omeny azy ny foto-dafitrasa mety valerany miliara ao amin'le commune mba hahatonga azy ho resy lahatra tsy mitovy ny olona fa vonina hiady amin'ny Dortanety. Zany hoe zany stratégie ambadika an'izay mila vonina reo be ny tanàna ato anatin'ny faritra Betsiboka hiady amin'ny Dortanety. Lafy ny fampandrosoana izay indrindra dia tombony lehibe ho an'ny faritra Betsiboka ny fahavitany ny lalam-pirenena fahaefatra. Raha ny lalam-pirenena moa resahana malalam-pirenena azy zay ny firenena Ray Manontolo dia mahita vokany. Eto anivon'ny faritra Betsiboka koa mahita vokany na amin'ny lafin'ny fotoana fotsiny enjehina amin'ny lafin'ny fikarakarana tota taratasy eo anivon'ny fanjakana fotoana fo dia tonga ny Antananarivo fotoana fo dia tonga ny Majunga ary amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana misy akony zany satria reto mpanakan-dalana reto na mpisakan-dalana reto mijery izy rehefa mandeha mora ny tomobile dia atakeny fa rehefa mandeha mafy le tomobile lalana tsara sarotra amin'ny sakana zay dia azo lazaina fa tombony ny fananana io lalam-pirenena zay vita io amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana sy amin'ny lafin'ny fampandrosoana. Isan'ny olana sedray ny faritra Betsiboka kosa ny tsy fisian'ny équilibre régional miady mafy amin'izany ny lehiben'ny faritra sy ny ekipany. Tsy mipetraka ny équilibre régional raha ny eto anivon'ny faritra Betsiboka ny resahana satria nisy olana zany ohatra nisy olana 2023 2024 2025 teo zany tokony misy zany quota financier omeny fanjakana foibe omena ny faritra. Rehefa nisy tompona andraikitra teo mialatsiny titen'izay fa zay ny zava-misy satria amaly hoe zay ny tokony takinay hoe misy vola tokony hiditra amin'ny faritra 2023 2024 2025 re vola zay mpanentenena tamin'izany tagnatin'ny inscription budgétaire tokony hiditra teto amin'ny faritra dia tsy nisitrahan'ny faritra. Ny olona ve voasazy ny faritra indray ve mizaka azy zay le équilibre régional tsy misy tiako resahana satria
ny olona fanomena vola kosa tsy mitovy amin'olona mbola tsy nahazo raha atako hoe 10 milliard na 15 milliard tokony nisytrahany faritra hafa fa ny teto dia tsy nisitraka an'izany fa hito moa zany zahay dia miady mafy ny ahatongavan'izay hamerenana zay ngambany azoko lazany hamerenana vola zay tokony hiditra tamin'ny faritra 2024 2025 eto anivon'ny faritra Betsiboka zany akory tsy sakana hoe niazonay aty amin'ny 2026 fa zay ny tokony mipetraka. Efa bolana izay no lasa nisy ny zava-bita tao ihany koa ireo asa efa natomboka mbola betsaka ny vina miandry vonina ny asa ankitso-po sy asa amin'ny fahamarinana ny lehibe ny faritra Tombozara ary misokatra amin'ny fiaraha-miasa rehetra i Betsiboka. Ny afatra ho antsika rehetrarehetra atao anatin'ny faritra Betsiboka vonina ny ekipa atao anivon'ny faritra hijery zay zavatra hampandroso ny faritra Betsiboka na dia zany misokatra ho an'ny rehetra zay vonina hitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny faritra manentana antsika rehetra zay manana finiavana zay manana fitiavan-tanindrazana zay manana fitiavana manokana ny faritra Betsiboka sokatra ny varavarana tongava amintsika. Tapitra ny fandaharantsika alohan'ny isarana dia andeha hojerentsika hoe inona no lesona tsara soaina amin'ny fiainan'ny Andriamatoa Tombozara lehibe ny faritra Betsiboka. Isan'ny tena hoe miady amin'ny injustice izy ary betsaka ireo olona vahoaka indrindra ny avy any ambanivolo izay mitaraina eo aminy ary tsy ekeny mihitsy raha vao misy an'izay hoe tsy rariny izay fa dia tena miady izy ho an'ny fahamarinana sy ny rariny. Dia izany zavatra izany ihany koa azonao alaina tahaka na eo amin'ny sehatra misy ianao amin'ny sehatra ivelan'ny fanjakana na amin'ny asam-panjakana na amin'ny tontolo fandrarana izay ataonao mba hahafahana miroso sy mitondra fahampandrosoana. Dia mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany manome fotoananao indray ny ekipan'ny Gasy Mafoaka amin'ny herin'ny anao toy izao mametraka ny veloma finaritra tompoky lahy sy tompoky vavy.